Tratraorina. Tantara nosoratany Axiel. Olaloviny Nayaravi. Fany ary Axiel. Nandray fotsiny andrindrara teknika. Sarobidy dia lahy. Mpanadodosa Axiel. Ody serombosa. Ody mosa tonga alisia ary tsy ato ary ve mbosa nefa ny varavarany ty tsy mety fa misokasoka fotsiny. Aza hitako ka nisy nakajeriny koa iny finantoka iny marina. Mbosa tonga alisia. Mandrosory papa. Azafady fa mbola nisy nataoko tatsy an'efitrilany dia tsy reko ny fahatongavanao. Petrapetra e. Miala tsiny fa somary mikorotana ato hatramin'ny tsy nahateo amin'ny vero zay. Ka tsy hijery ny filaminany tokantranonareo ange no atongavako fa alerisitsika e. Efa ndehaka volany amin'ny banky amatso no voasaka ny antson'ny polisy indray dia tena tsy hitako izay atao risia. Fa ahoana hono ry papa? Ny komisera mihitsy no niantso ahy ary niteny hoe aza maika ny anome vola aloha nareo na dia tapitra an'io aza ny fiam-potoana nomen'ireo jolahy fa tsy maintsy ataonay polisy izay ampivahan'ny lehilan'ny rato ka ilazan'ny toerana hitasonany zalahany vero. Fotoana verimaina fotsiny an'ny polisy ry papa rehefa nisotro ny aleko maty ka tsy ilazany mariny rado a. Aleo ihany ho asika manatitra le vola so ho ela fikeniny eto ka ho tratry ny masoandro miletika. Ndao ary sika ho any amin'ny banky e. Ary ny toerana anaterana ny volan'ny zalahy moa zany efa fantatrisia. Voateo mihitsy ary zareo nilaza tamiko ny toerana anaterana ilay 500 tapitrisa ariariko. Ay, Inoko fa ao amin'ilay toerana nolazainy no hitazoman'ny zalahany vero. zany ve? De aiza ho ny zany toerana zany? Toerana sarotra le ihany le izy a. Ary voateo aho zao no nanao ny kisaran'ilay lalana makany sy ny endrikendrik'ilay toerana araka ny toromarik'ireo jola ny telefonina. Zany ve? Fa raha tia papa ho fantatra dia ndao sika hivadika tsy an'efitra tsy andinika azy. So misy olona tonga tamiko ato amin'ny salon ka manahirana. Ndao tokoa fa mahaliana azy zany ka. Kanefa aleo aloha hidiko tsara ny rideau ato amin'ny salon ato dia makao amin'ny efitrilana sika e. Zay. Ary ndao ho atsy amin'ny efitra tsy amin'izay ry papa. Ao mandrosoa fa hidiko koa ty varavaran'ny efitra ity fa aleo mandrehitra jiro tsika. Idio tokoa fa na ny rindrina aza anie hono manatsofiny. Nefa tao maizina be tsy fakahitana atao hevitra ato zany fa mihidy daholo angano varavarankely ato. Tsy maninona fa aleo mandrehitra jiro ary sika. Andraso fa opiako ny interrupteur. Zay. Ndry, fa iza koa io olona mifatotra amin'ny seza sady voatapim-bavy ery an-tsoritra ndry. Tovovavy izy zany. Fa izy io sia. Marina tsy hivero ty. Tena hivero. Fa ahoana zao ry mosa? Ny zanako marina. Kalma fotsiny ianao dia aza mitabataba rabainina. Basy vao fahany ty atanako ty. Miala aingana anao eo akaiky ny vero eo. Hay ve ka ilany nakakely sy nafinanjanako hatramin'izay e. Tena tsy vaniny ala ary saka manafiko. Moramora kely ty vavanao fa tsy misangy rabainina. Za le ty tsy maintsy miteny a. Tena mpamosavy malemy ala ka ny ato an-trano ireny no aripaka. Zay fatorana. Ary aleo bataina sy apetraka amin'ny seza dia atao tsara fatotra sy tapenina lamba ihany koa ny vavany so miantsoantso eo rehefa mahatsiaro tena. Mangina kiry vero malalako fa aza monina eo a. Aza matahotra indri fa tsy aninana nareo mianaka rehefa azoko izay ilaiko any a. Saingy raha sarotra hifandaminana sy tsy manome vola izay ilaiko kosa nareo dia miala tsiny a chérie fa anio dia anio ihany dia ataoko mihaona ny akoatra nareo mianaka. Aiza zany? Iza no aoka fataditiko. Le mbosa tsy valahary iny na mely fodibasony lohako dia torana tsy nahatsiaro tena. Dia zao napetrany eto ambonin'ny seza zao ary mifatotra daholo ny tongotra matanako. Sady ny vavako koa nitapena lamba. Teny amiko koa angamo vero zany saingy
voatapombava sy mifaritra tahaka ny ataon'ny hevitra tokoa maizina raha teo fa ny vonon'ilay tsy vaky atatra iny jiro sady mety ho izy mihitsy angambo izay mamovaravaranyizay. Ka manahoana nareo mianakato zato e aleo aloha rehetra ny jiro ary ty ordinateur portable ty kosa apetraka eto ambony latabatra eto dia ikozy kely amin'izay sika sady efa taitra ny toromaso koa ngamba rabain'izany ka zao hoe alako ny tabom-bavanareo raha manome tokonareo fa tsy antsoantso na itabataba ao ary matoa miatoka ny lohanareo dia manaiky fa ao esoroko ary ny tabom-bavanareo dia hitandremo ny tabataba eo zay. Papa efa fotsiatratra mihitsy ny zanako marina nikadrain'le tsy faniny tatanivitra tato papa rehefa mivoaka any amin'ny VCC atory amihitsika toroitsy vao mba esoriny eto amin'ity sezy ity nefa namatory aza dia mbola mifatotra ihany. Tsy fotoana ny torapo zao rikala fa azy ilozanareo amin'ny satimaka eo ary tsotra koa ny teniko aminao rabainina fa tsy hoe bekabary meo any vola 50 amin'ny tapitrisa dia misaraka tsy misy maratritsika. Tena tsy mba napoziko elaly tsy rombosany navita an'izao mba mariny na za koa aza nery papa tena voavitaka tanteraka aza zany anaovanareo tatasika eto fa volany ilaiko za angale ty nitondra vola niditra tato an-tranonareo sa ela mivadika lako raika ary nasaiko koa aza mitadiavolahy dia tsy misy aty fa mahazo misavy elahy. Fa ataoko iny ty ordinateur portable eto amin'ny latabatra ty aminao fa tsy anaovana transfert de compte na amindrana ny volana ho any amin'ny banque ho any amin'ny compteko amindrana volako ho any amin'ny banque ho any amin'ny compteny lahy voalazanao raha kotroka dia maniry nifina koa tsy aniry alara izany ka asa manaiky iry papa lona be zany fa meo any numéro de compte na ho any amin'ny banque anaovako transfert ka raha tsy volana dala tompo le tsy niaka omeko lasa izay jolana manla any tsy mila ka amin'izany arabainina fa mitraviseul fa tsy miara-miasa zany elasy rado ary le jola ny antso telefona ny lahy iny foana rado fa ngakory rado anisan'ny adomikotrika izao fitazonana keriny zao ry papa za mikory vero saingy efa voasambotra sy voatany eny amin'ny polisy zao le daly samy voafitaka daholo nareo na ny polisy fa tsy misy hidirany rado zao fika zao na kely azy tena tsy ho latsy mifatotrovana mihitsy raha ianao rombosa mody hoe diakona nefa tsy ola raindany kay mpanimbazimba fivavahana mihitsy hitako tsy misy tandroka tokoa ny olon-dratsy ary misarina anjely aza indraindray dia olona iza zao reny ny antso telefonina nylahy reny foana ka tsy maharaka mise en scène natoko mihitsy ianao rabainina ary satria atao ampelantanako ny ianareo dia tsy manina raha okoziko aminao fa efa fantatro meloa foana nge reny feonantsika reny noho izany dia tsy bilemo mamiko manamboatra rehefa na famoazana meloa amin'ny fonako mba aneno mandritra ny resaka amin'ny fanaovantsika dia rehefa maneno izy dia mody ataoko hoe misy miantso dia niesony ery ianao tamin'ireny tena tsy vaniny lahy ary maharikoriko ana mijery an'laza efa ela zany ianao no nikotrika n'izao ataonao zao fa dia inona loatra ny antony rimbosa zao vao tsapako fa tsy tena fitiavana nanambadianao anakay fa tena fitiavana ve ny rahanao tamin'ny rado sa fitserana fotsiny nefa izy nomena toko sy nanantenanao nahoana ny mpitehinao ny fiainany ary ny ariana indrainao ve mba vokatra ny fisasarany madio sa azo tamin'ny afera politika samy tsy mahateninareo anome numéro de compte rao fotsiny venao rabainina fa mandeha ny fotoana za le ty tsy anome fa atao izay ataony lahy ay zany ny vavanao zany dia mampisafidy anao ary na ianao hanome numéro de compte nao any amin'ny banque dia tsy haninona nareo mianaka na ianao tsy hanome dia ty basy piletako ty ny anaperako ny andronareo ka hivery zanako ao novonoko voalohany izay ny teniko ka avelako andinika aloha nareo zao alina zao fa raha pitso maraina miverina eto fa mbola misy dîner d'affaires hovonjeko izay saingy tsy misangy tsony rehefa miverina avy any Ody izy mianada aty any venareo ry nary solova ody otre ary to irado tsy nampoisiko manahoana ianao salama tsara ary mialy fa mandrosoa mipetrapetra fa aza mihafahafa misotra rado tena tsy nampoisiko hoe efa ato an-trano ianao saika mangitsy anaty trano kotrana kely azy mianada zao ny antondiako aty io
Omaly ariva-pia no navototry ny polisy fa tapitra ho ny 7 azo nitazomana ary mialy sady ty amiko ny pirofo mamatotra amin'ny fanjavona ny fero. Tsara kosa izany dia afaka madidio ve hony ianao? Mbola tsy mahazo mialy eto andrenivohitra ary mbola mety antso azy ry zareo raha misy ilana. Efa zava-dehibe aloha rehefa afaka tany amin'ny violon-tany ianao Rado Za sy lany aneka tena nalailanao mihitsy ary na ilandy aza dia teny hoe tsy rato velively no akakeriny any very izany fa mahatoky ny fahendreny Zany very mialy. Misaotra anareo amin'ny rahavavy aloha amin'ny fatokisanareo ary misaotra anao indrindra koa nanaiko mba hijerijery azy miana-tasandriko tamin'ny fotoana tsy nahatreto Tsy misy tokony isoranao izany ka fa nakaiza tokoa aloha izy miana-day Samy mbola matory ao izy day Hainao ihany fa andro tsy fiasana androany dia manararaotra matory maraina zareo mitaraina reraka mihitsy amin'ny hamafin'ny asandry zareo ao amin'ilay orinasa voanidirana. Sady alimbe koa izay telo-davo natory alina fa fahalybe sy varindresaka tamin'ny nahatongavaka izy ireo. Soa ihany tokoa aloha fa efa miasa zareo ary amin'ny mahandro tsy fiasana ny andro androany nakanisako maraina aty aminareo. Raha ny any aminay any amin'ny hopitaly moa dia tsy misy andro tsy fiasana izany mihitsy Zany fa aleo ametraka reto zavatra reto ary Rato dia andeha hamonjy asa amin'izay ka dia andeha sahady ve ianao ry mialy fa tsy mba hiaray misakafo maraina aminay akory? Aleo re ho zokony ao aoriana fa sao tareto fa raha tsy manahiranao fotsiny dia mba ampindramizay tantarany soratanao mbola tsy nivakiako raha misy. Tsy manino izany fa tantaram-pitiavana sa polisieny tianao indramina? Izay omenao vakiako dia tiako foana Efa saika mivakianao daholo reto nisoratako faraparany reto fa aleo izay mba nisoratako taloha voatahiry ato anaty vata ato indray no ampindramiko anao ary. Dia toa manome fahasarana anao indray raha mbola hikaroka anaty vata any ianao ka Tsy olana re izany ry mialy fa Jery efa ninjera daholo koa ny boky teny an-tananao fa ao ianao ampiko ka Oay, misy valopolatsaka avy tao anatin'iny photo album iny Rato fa sao vohitsaka ao boky tsara mitahiry ny tantaram-pianan'ny eny tony ary valopinina tokoa ty latsaka avy tao anatiny ity sady misy soratra efa matroka be sady misy soratra efa matroka be tsy hay vakiny ato ivelan'ny valopy izany. Ny lasako izay no vaky ny soratra io Rato Misy ny lasan'ny eny izany ato anaty valopy ato fa ao hoe ho sokafana. Mitery Tosariny mbola tsy hitako hatramin'izay reto tato anaty valopy ato reto. Mba azoko jerena ve? Reto raha hijery ianao Ary tena manambika ny neninareo izany tamin'ny fatany rany tena mariny Zany angamba fa hitanao azy. Ary iza hoa ty lehilahy gentleman be miaraka amin'ny pozy amin'ity Tsy hita torezizy ve izany fa ao hoe ho jereko tsara. Tsy dadatoanao izany io fa tena olo tiany fahiny matoa iondanana eo an-tsoroka toy izao Ohatray tena loza marina fa misy inona Rato ny taotaitra be ianao olona tena fantatro ary tsy napoziko ry mialy io lehilahy iondanany eny io loza inona re tery lanitro fa izy io lehilahy io ary inona no mahaloza an'izao sary tsara be izao ry Rato jereo fa misy soratra voakaly mihitsy eo ambanin'ny sary inona hono izany vakiny ho fahatsiarovana ny diana-pitiavanay. Maika loatra monjy ny dineta fery angambo le tsy mahatao tody iny dia adinina metaka ny tampom-bavantsika na mahatoky teny ny adala dia avelany hidinika tokoa isika ka sady tsy novonono ny jiro ny tsy nasiany tampom-bava intsony sika. Tsy izany fa fiatsiana ny aza ry papa. Izany Mety nasiany fandraisam-peo miafina napetrany izao eto amin'ity efitrano ity na amin'ny ordinateur ambolona tabatra io. Dia manofy izy raha manantena fa ho voareny amin'izay fandraisam-peo miafina ato ny zavatra tiany ho fantatra amin'ny resaka ataontsika indrindra moa fa numéro de compte ko any amin'ny banky na alany hatraminay koa iza dia tsy hahita mangirana eo le iny ary tsy matahotra ny ho faty fa ny mba hafatra ataoko aminao mialohan'ny amin'ny omanaka dia aza miteny an'izany ho faty izany ianao ry papa dia ho kamboty tanteraka raha
raha ho faty angeanao efa lehibe ianao firy fa aza mora mitolevika toy io a tsy horery koa ianao rehefa teraka somatsara io zazo akibinao io raha ny sitrapoko ry papa dia iriko tsy hoary akory ty zaza to akiboko ty fahoana zanaka jiolany io ary mafiamiko izany hoe hiteraka zanak'ilay namono ny raiko izany ary mba fantatry melomantsy fa olon-dozy nymbosy iny dia tsy niresaka tamin'ny akory ary tsy ho be vokany toy izao tena neniko tongotra matanana nanambadiako anindry papa tena very tanteraka ary potika amin'ny fiainako fa hay olon-dratsy no nivadiako inona tsony ny amiko okizay anaka fa izy amintsika moa no manam-po fa ambodiny tafyhodin-janak'ondry tia nyvadianao tena tsy hamatarana toetran'olona intsony ty fivavahany ty ankehitriny ka fa na ny olon-dratsy amin'izao fotoana izao aza dia miseho kristianina ihany koa ary lasa lamody sy fisehoany ivelany fotsiny fidirana am-piangonana marina ny ianao rivero fa raha ny filazam-bosan'ny tenany hoe diakona sy ireo sombotsoratra masina mivoaka mivavany dia resy lahatra ary nino azy olo marina fa ianao anga ahoana olona tena fangolika ny sady mpandainga ary fetsy ratsy indry papa zany tokoa tsy diakona izany hono izy araka ny teniny tamiko raha vao nidinindreny tato amanjy dia niteny hoe dia sahanao ve ny manao an'izao asa ratsy izao nefa mba olona mivavaka ihany ianao sady diakona mihitsy dia inona no navaliny ianao sy nindrainao izy ny te ino an'izany fa zanga diakona izany ary tsy ary am-piangonana ny falehako isan-kalahady fa ery Ambohitsira eny Ambohitsira fa misy inona koa eny Ambohitsira ary inona no ataony any toerana fampidin'ny mpanankarena kolahony eny ay ary atapitrisany sy anetsy ny farafakely ny vola ilokandry zareo amin'izany ay ve zany nylanga be koa nge reny nataony taloha reny hoe aleo aloha ny fisoram-panambadiana eny atao fa rehefa teraka somatsara very vao ataony am-piangonana amin'ny mariazinay tady tokoa iny teniny sady nampiny hoe ny pasteranay tsy manao mariazy ho an'ny vehivavy bevoka izany fa aleo aloha zaho sy very samy mbola mivavaka any am-piangonany avy fa rehefa teraka ny zanakay dia atao any am-piangonanay ny mariazy ary raha tiany very dia afaka mivavaka any aminay foana izy fa Andriamanitra iray ihany tena fety sy mahay mandainga tokoa ilay tsy valary iny ka atao ahoana ry papa fa efa voafitany sika zany tokoa anaka sazy ty tena efa bevokany lozy ary na fo fa virjiniako no ny fatokisako ny fitiavany sy ny lango malefaka nataony ka izy ty tena olona tsy fakataranaka velively fa jiolahy mampalahelo amin'ny fiainako ry papa fa sady voafitaka no mibabikitra okare zay anaka fa sao marary amin'ny ranomaso ianao zay fomba fahatsika mandositra ato amin'ity hevitra ity zao ny tokony iveriny fa mahita hevitra venefa papa aza miteny mafy sao reny eo ny resantsika fa maninona moa raha ezahantsika vahana nitadina matorany atsika dia hivoaka etsy amin'ny varavarankely etsika ry vero eny tokoa ary papa dia inona no atao mahana ny fatorantsika ingana amin'izao sika mifatotra tanany voa amin'ny seza iray avy izao ka ezahantsika mpifanatona ny sezana matorany atsika zany hoe atao mifanome lamosina ny sezanao sy ny sezako ary rehefa tena mifanakaiky ny lamositsika dia za ezaka mahany fatoranao amin'ny damosiko ary ianao mba mamany fatorako ao an-damosinao ao mikisa ao kisaka samoramora aingana dia manatona fa iza efa manatona anao efa tena mifanakaiky ange ny lamositsika moramora ihany sady afaka manakatra tsara ny fatoranao ny tanako ry papa dia zao vahana amin'izay ny fatorako fa za zao efa mamany anao sady ohatra mora vahana ihany izany ry vero eny tokoa hoavitra ihany sika fa manomboka voafahampapa tanteraka ny fatorako izany sady andraso fa finony ty ataonareo nasiko micro miafina ny ato
ary reko so mahatsara tatsy amin'ny hevitr'ilany resaka reo petra tsara ianao seris so mibalany ty basiko ty na asiako mandoka ny hoandronao mafatifaty io a tsy mibilagy tsony azao aleo aloha amafisiko indray fatoranao fa tsy to mafy mihitsy ty zay ary tsy arako raha bainina fa nandeha tany amin'ny birao anao ange teo nikaroko amin'ny numéro de compte-nao ho any amin'ny banky ary hitako sy azoko somatsara le izy na tsy hanome azy ianao ay tsy nisy dine d'affaire zany akory fa ny famakina broko ny programa an'la teo tena tsy ho lange iry papa zany mihitsy zany izy sa mamaky rery ny birao anao sy misavasava ny tao nampiasa kokoa fa tsy namaky rery ny birao ndrapaindry zany aky malala natoky any mpiambina ny orinasa satria vonantondrak'otroka amin'ny fahalalany tsy vanina namoso mahatsara ny vavahady ry zalary nanampihana pitsoka amin'ny birao ndrakotroka mihitsy aza fa modiny lazaiko hoe very ny lakilen'ny birao any ary naniraka izy hindrana anareo anapitsoka azy fa hoe misy taratasy ilaina maika nefa izy voatazona any amin'ny dîner d'affaires natoky aho tokoa le vendrana isany de tsy ny salasala nanampy aleo amin'izay ataoko vetivety eto amin'ny ordinateur eto amin'ny famondrana ny volanao amin'ny compteko rabainina fa mandeha my fotoana fa tsy ay zany reny lazay ny la fa namonjy dîner d'affaires miaika fa tena taletany la mihitsy misoloky sy mandaingaka tena verisika ary papa fa afindrany amin'ny compteny avokoa zany ny volanao any amin'ny banky aleo mba ho amin'ny madinika toana indray ny sosy be anareo any amin'ny banky rabainina mety ary tafiditra somatsara ty sangy tomitako mot de passe le aza tena tsy mety transfert ty fa mila mot de passe nao indray rabainina za mamenyza mot de passe zany papa avy aloha izy ho faniny amin'ny ordinateur eo tsy ahita mangirana eo izy fa tsy ho lazaiko mihitsy ny teny miafina miaro ny compteko hoe lazao le mot de passe nao fa milona tsy mibilagy aminao nge rabainina za le ty tsy ilaza fa ataovy zay ataony lahy zany ary rangatatazy rehefa tsy kozy ianao ndray azavinonao ndraiky rombosa za vinoana mareny ny tena fa rehefa tsy kozy amiko mot de passe ny le ry de tena ampinaniko eto mandrapikôziny zany izy rabainina raha tena mbola miseho be mokony ary ianao samy koa mifanampiny aoka izy rombosa aoka izy mbola tsy kozy foana ve anao rabainina valio ao mbola tsy kozy foana sandray arany izy rehefa miseho mafavy samy koa mifanampiny mba oka re izy rombosa sady anaparana ny abibina taxi re izy fa manky maratra be ngeny tareandry mbosy ka se vo mikozy mot de passe ny ary izy raha ohatra ka tsy tianao mataroka eto samy nangatya papa lazao aminy ry papa ny mot de passe nao fa ho fatiny tsy le tsy matao todinkery mba lazao morery papa za tsy teny velo tsy teny fa avy aloha izy amory fa aleoko maty tsiry papa tsy te hitanao matiny zany ny aina mbola ambony noho ny vola fa lazao azo tena potika be ny tareanao enonao tsara zany kozy njanako zany rabainina raha mbola miseho mazandoy ianao de amboariko fa mandamy fotoana ana ahoana ny am'le mot de passe ahoana ho afiry oke ary iroso amidingana manaraka sika rehefa zay ny revinao ary fa ataonao inona koa ny zavatra niraisinao indry mbosa ataonao inona iny tiaky malala ny atao hoe pince couponty pince couponty hoe mody jerenao kely toy ny tandramokitra ty fa mahatapaka tariby lehibe de lehibe mihitsy ary raha mbola tsy hanome any mot de passe ny rabainina de oketohoko amin'ity pince ty tsirairay ny ratsa-tana ny ho tapaka tsy misy tsony ndray tena mifanambiby mihitsy raha ianao rombosa atomboko eto amin'ny akikely tananao fanapahana ny tananao rabainina fa kozy io avy hatrany le mot de passe raha tsy teo bory ny akikelinao mitenena papa mitenena fa tsy sangange io de miala tsiny ary very fa rehefa tsy hiteny izy de miala ty ratsa-tanany ty an'io marare afaka ny kikely teo mafavy eo ka mbola vo ny akikelinao avino afaka rabainina fa ny havanana indray zao rehefa tsy kozy ianao meo anao le mot de passe tsy kozy ianao
Tsy teny ay. Tonga de mipainsa indray zany ny analany akikely tananao ankavanana rehefa zany. Ereto tsara fa zany indray ary noho izy. Dia vitanao tokoa mantsy torana mihitsy ny raiky ny fampijanina. Nalanao daholo ny akikely tana. Tena tsy vanina ianao. Tena tsy sinema fa torana tokoa rabainina marina. Aleo aloha velomy le re dia mitondra ny lalao akiry malala. Tsy maty akory izy vaza matahotra ndre. Mesory ianao tsy laiky manoroka akory ianao fa nandeha voly ty ndrisy ry papa. Tena potika be ny tarehanao dia tsy nika be koa ny raha amin'ny tananao. Zay fa efa natsiaro teny rabainanao ry very fa aza be ranomasy etsony. Ary io raha be mivoaka amin'ireo tanany nanaovanao abibin'ireo mba ahoana? Aza matahotra indry fa haiko mampiataon'io raha io rehefa omeny amin'ny mot de passe-ny. Fa rehefa tsy kozy izy dia aleo amin'izao sady hiditra midingana ambonimbony kokoa sika izao dia ny fampiasana an'ity basy pletyra mbola tsy mivany lela indrainao. Iza no tsy firalamin'ny basy iny raha tsy miteny a? Iza fa tsy tia zanakao mahafatifaty rabainina. Anjaranao no misafidy na omenao any mot de passe-nao na apokako eto amin'ny firifany very eto ty basy ty. Sory eo andohan-janako iny basy-nilay iny fa azavonona letsy izy a. Avy alao izy ry papa amono tsy mahavoatra mafaty ahy sady inona tsony koa ny amiko. Tsy ry vero tsy ekeko ny afaty anao. Tena milona be zany rabainina fa manisa telo dia voagorobako mibala ny lohan'ny zanakao fa tsy mibolagy ange ahy Ay, isa roa zao letsy ny mot de passe-ko fa azavonony lany zanako ay tena matahotra ny zanakao ihany ty ianao ty. Azavonony izy koa. Tonga dia kozio amin'izay le izy fa ampidirako azy amin'ny ordinateur e. Aingana wa ny anarany vero le tsy atao anarany vero eno andrasa ro e to tsy mety akory. Tena tsy point ty rabainina fa za kely aza ampiasoninao zany tadinina marina renao ty ny aminoko amin'ny vero. Ny anarany vero mivadika no izy ka. Anarany vero mivadika. Andraso indray randramako ary hoe raha vadika ny vero dia lasa hoe au rêve. Way tena io tokoa fa nety marina. Tena tsy vanina mihitsy. 300 tapitrisa ariary be zao ny hitako ato. Volan'ny orinasa zany ty raha azoko tsara. Aleo amin'izay aloha findra par étape ato amin'ireto compte vitsivitsy efa nomaniko zay vao mifindra tanteraka ato amin'ny compteko. So misy maraka. Zay fa mandeha tsara ny transfert ka. Ary vao amin'izay ny fatoranay dia avy aloha izay andeha rehefa azonao vola tsy nisasaranao e. Non. Tsy mivoaka velona eto zany nareo. Ahoana tsara? Mazava ho azy ry vero fa ho vonoiny amin'izay sika rehefa azony izay ilainy Tena fomena rana sy fanandeha volo mihitsy ny ao anatin'ny tirombosa. So heverinareo fa bandim-paisaorina ety na midorororo ka amelanareo hitato-bolana any amin'ny polisy raha vao tafapisika eto. Zany indray aloha dia tsy misy so manantena. Za le tsy vonoina fa avy aloha andeha ny zanako Ka ianao indrindra rabainina nalevako any ambony be voalohany fa aza makeo ary indry kosa ary vady malalako dia omeko safidy. Andeha ratsambatramiko raha tia indry fa efa miliardera zao ny boy kely Ary tao mandrora le aza. Mandeha any tirerany amin'ny afo be fonena andeha volona manty fa marikoriko ana mijery an'ity ary. Ay zany mba vavatena. Jereo tsara tokoa ary ny andefasako andrabainy tena amin'ny afo be zao dia zao. Ary eto amin'ny loha mihitsy ny ampidirako mibala noho izany dia velomy ianao rabainina. Ka nijery amin'ny basiko marina. Fa izy niditra tampoka sy nitorakantsy ny tanako io. Ka zay ny anay tavatsatoka amin'ny tanako mihitsy zany antso maranitra be zany marina. Ay fa izy anao amin'ny sary tava be io Ary to manantona ty izy zany. Marina tsy ilako aty. Oka fa aza vonoana raika ma. Aza taroana fa mifony. Ay vonjeo ary vero Za mifatotra ity hoe ho afaka anao inony sady tsara ho anao koa izay ary torana tsy nahetsika tsony-mbosa marina. Fa iza tokoa ianao misaritavy io na mambosa monanay koa ve aza vonoana rery izay maninona no tsy miteny mihitsy ianao ary
ataonao inony papa zany to vahanao mifatorany fa iza ho ay ianao to vahanao koa mifatorako tsy mazava amiko mihitsy izao ka mariny. Efa nanao zao ianao ringaran-kotrika? Efa tsy maninona dokotera fa ny tanako natao pasomano mbola reko mangizifiry. Fomba ny zavatra ihany izany rehefa lefa ny fanafody fampitoniana fanaintain'ny menanao ka tsy azo menanao misesy nefa ilay fanafody fa aleo indray rehefa amin'ny ora fatoriana dia amin'izay ianao matory tsara. Ay, dia misaotra betsaka mialoha dokotera. Tsy misy isaorana izany fa asanay ka satria tsy afaka mitsako-sakafo ianao fa ny valan'ny ranonao mbola tsy afaka mihetsika firy noho ny vonona tao tamin'ny tavanao dia tsy maintsy ranon-tsakafo aloha no menanao. Tsy maninona ka. Tsy maninona. Rehefa nolon'ny pansement eto amin'ny tarehinao kosa ny mpitsabo-panampy raha pitso hariva ka mahatsapa fa afaka mitsako-sakafo malemy ianao dia aza misalasala miteny aminy. Ie, dia mbola mamerina ny fisaorana anareo hatrany aho dokotera. Tsy misy saorana izany ho ahy. Misaotra. Ary ao aloha mboariko nondanao fa tsy mety tsara izy izany izay dia makany tsara ianao fa andeha hijery mararafindray aho aloha raha tsy misy ilanao anahy. Mba te hanontany kely fotsiny aho alohan'ny andananao raha tsy mahadiso dokotera. Apetrao ny fanontanianao fa mihinanao ary ngiara-kotrika. Fa iza moa azafady no naka ambulansa mitondra azy ny zanako nakaty amin'ny hopitaly? Ay ve nisy olona iray izay niantson'ny polisy sy ny ambulansa taty aminay rehefa nahita ny fahavoazanareo mianaka ka. Le lehilahy ny sarotavana navitra anay angambo izany no niantso polisy sy ambulansa rehefa avy namatitra ilay jiolahy nampijaly anay. Ary nanao ahoana izay ivero zanako izay dokotera? Atsy amin'ny efitra voara-maso manokana tsy izy fa tsy mora ny nahazo azy aloha e. Fa tsy mora hoana tompoko? Fa naninona ny zanako? Marefo dia marefo ny eny ka mila fanaraha-maso manokana. No izy tsy dia ny sakafo firy tao anatin'ny andro vitsivitsy ve? Ny harerahany noho ny tsy fihinanana kanina firy dia anisany saingy ny ampy ny fahoriti-sainy sy ny fihetseham-po be loatra ny anjady taminy izany ka joatany tsony ny zaza tao an-kibony dia afa-jaza tsy fidiny izy. Afa-jaza hoe vero? Eny ringaran-kotrika. Lo izany marina. Nefa atao ahoana rehefa izay no lahatra dokotera? Marina aloha izay atao ahoana tokoa fa tsy namoy ny aina izy aloha ary arabaina nareo mianaka fa mbola velonay nasoma tsara. Eny ary izy mianaka. Efa tsy misy atahorana intsony ankehitriny ny fahasalamanareo ko lazaiko fa mahazo mamonjy fidiana amin'izay nareo. Izany ve dokotera? Ie, mamonjy fidiana tokoa izay fa mamy mody ka ohatrinona moa izany ny sara-pitsaboana sy ny fanafody ary ny vidin-tsakafo tokony alohanay ka. Eny tokoa, efa ivoaka ny hopitaly izay ity kanefa toa mbola tsy misy fitakim-bola nataonareo anay mihitsy hatramin'izao. Ay ve raha ny amin'izay indray dia aza mananareo mianaka fa efa nisy nandoa avokoa ny vola tokony nalohanareo rehetra ka. Efa nisy nandoa ny vola tokony alohanay rehetra? Izay indrindra tokoa fa aza mananareo e. Fa mba iza loatra ho azy ny olona tsara fanahy ny antoka amin'ny fitsaboana anay izany dokotera? Any izy ihany ka saingy tsy avelany ampahafantarina anareo mianaka ny anarany aloha e. Izany? Izy nefa ny tena nanampy be tamin'ny fitsaboana anareo. Izany? Nanomboka tamin'ny fanomezan'ny rano anao ringaran-kotrika ka hatramin'ny fanifany izay tokony nalohanareo rehetra rabola tato amin'ny hopitaly. Izany fa olona iza mihitsy izany dokotera? Ay ve ka nisy olona nanome rano tsabonay e? Izany tokoa. Naratra be ianao sady be loatra koa ny raha very taminao. Izany
any ka efa nanomboka tsy nahatsiaro teny ntsony ianao vao tonga teto amin'ny hopitaly ka tsy maintsy nitadiavana raha maika. Ny sokajin-draha mitovy amin'ny anao tato aminay nefa efa lany ka verevitra izahay. Tamin'izay indrindra no nisy olona tonga nanontany momba anareo tao amin'ny mpandray olona tao ambany-drihana saingy tsy nety niseho taminareo izy. Rehefa nolazaina taminy fa mila raha maika izay hamonjenanao dia namaly izy hoe vonina ny hanome raha azy ary inoko fa mitovy sokajin-draha izahay. Tena lalina indray izany dokotera. Rehefa vita moa ny fitilianany ran'ilay olona ka hita fa tsy misy ahina sady mitovy sokajinareo dia natao haingana ny famondrana raha ary afatra somatsara ianao. Dia izay olona nanome raha amin'ny papa izay izany ve dokotera no niantoka ny saram-pitsaboana anay tetỳ amin'ny hopitaly? Izy indrindra ka vao adiny roa lasa izay no nandalo teo izy nandony ambom-bola farany tamin'ny fitsaboananareo. Fa iza tokoa ary izany olona izany? Tena inoko fa tsy maintsy avy amin'ny papa izany ka iza koa ny olona sady hanome rano andamy vola be amin'ny fitsaboana anay tetỳ. Mba lazaonay re moa dokotera izany olo izany fa tena iriko mihitsy ny sotra azy noho ny famonjena vitany taminay. Ka nandraranay mafy any izy tsy ilaza aminareo mihitsy ny mombamomba azy. Izany ve? Nanafatra fotsiny izy hoe raha manontany mombamomba ara kotroka mianaka dia lazao fa niavany ihany namonjy azy. Ka izany tokoa neny ao an-doko sy papa vao niteny dokotera hoe olona mitovy sokajin-draha aminao ilay olona dia inoko marimarina fa tsy maintsy avantsika izany olona izany. Raha avantsika tokoa ary izany olona izany dia iza ny nandrenesany fa hoe hiditra hopitaly taty isika ary inona no antony tsy nisehony tamintsika mihitsy? Tsy maintsy tonton Clovis zandrinao izay nareo roa lahy mantsy tena fedina nefa tsy mifankafohy sady nivadiny koa nge inspecteur de police dia mety izay na alalan'ny fidirantsika hopitaly. Nefa ohatra tsy dia mino an'izany loatra ary veroka. Mihina nefa dokotera fa voarakitra ato aminareo ny anaran'izany olona izany farafaratsiny. Marina aloha fa raisinay antsoratra foana ny anaran'izay olona manome raha ary koa izay mandoha vola amin'ny saram-pitsaboana eto aminay. Saingy noho ny tsy ambaratelo ny fitsaboana sy noho ny fandraran'ilay olona tsy laza ny momba azy dia mialatsiny rehefa tsy afa-manoatra ary izy mianako. Izao ary mba hitalaoko aminao raha mba azo atao ka tsy manahirana anao Ny amin'iny izay toko? Mba ataovy re izay fomba ahafahanao mampita amin'izany olona tsara fanazany fankasitrahanay mianaka ny sovitany taminay Eny tokoa dokotera. Ary ny faniriana iona amin'intsy aza raha azo atao. Atenaiko manko fa tsy ny anarany ihany no voatahiry atao aminareo fa ny adresy na ny numéro telefoniko. Mahay maminany ianao fa ny numéro telefony no navelany ao hiantsonay azy ony raha sindra mbola misy tokony hanampiana anareo. Noho izany tsara raha omenareo ahy ny numéro telefona azo ilazana vaovao aminareo mianaka fa hiantso azy ary ampitaiko amin'ny fanirianareo. Mety izay dokotera. Izany tantaranay Sombosarado zavadiny ihany natao nikidina mpinina tao an-tranonay ary loza tokoa nanaovana azy papa vao maly izay vao mivoaka ny hopitaly. Tonga aty aminao ankehitriny fona sy angatam-pamelana aminao fa tsy nety rato nataoko anao. Mora aminao tokoa mitady asy mifona amiko rivery rehefa mifitahm-bozavady malalanao ianao. Asa mba manendry tsesy toy izany re ianao rato miaiky ny adysoana vitako taminao nge ahy fa sady namitaka anao no nanimba amin'ny fiainanao mihitsy. Marina tokoa aloha izany voalazanao izany fa sady namitaka ahy ianao nanimba amin'ny fiainako ary tsy ho adiniko mandrakizay ny vitanao Antra dia tsy mila niady soko fe izany ianao fa moramora verivery namadianao ny fitiavako anao ary tsy vitan'izany fa ny asa nampananteny anao menao an'le rafilako. Moramora izany aminao. Moramora ny famoizam-po sy ny fahantrana ny anako noho ny nataonao dia ianao izay tsy iza fa le ny tiaviko sy ny lalaiko noho ny toko-pitiavana mamberivero
te mampisoroka natolotra ao kanefa na ny fatindreniko aza tsy nasianao tompo maso akory fa nimpiasanareo ny raha nareo namanganay azoko lazaina fatiteny ianao sady tsy matao atody ianao ary karerato oka fa mifona aminao ry ahy mandratra mivoky loatra izany teninao zany mifona sy mipamboka anatrihanao ry ahy ay ve mba mety maharatra ihany koa le fovatinao everiko fa mivoky ihany no naratra tamin'ireny teninao reny hoe tsy anjarany atsika fangorana no nirako taminao fa tsy fitiavana akory ary koa le hoe tsy mitovy sarankotsika ka tsy afaka nivady rato oay tena safitry very marina ay moa manana reti-po izy ity fa tsy tsaroko lozinina rety nataoko zaho avo tena higadra raha tsy miveriny eto ny anjanak'olona aiza moa le ambina ranomanitry niny ay hiteto ka ale hosorana kely ny orony dia kosehanaingana amin'ny felatanany avero avero mifoaza rery vero ino kosa fa nihetsika ny odomasony ka avero zay fa mahatsiaro saina angamba avero efa tsy maninona ve ianao tsy maninona rado mafy loatra ny teninao ka tsy zakako mialatsiny ry very fa neti-po loatra teo tsy mametsiny ianao aka sonono mamoaka ny alahelinao fa tsy tahiry azy satria tsy masoanao tiako fantatra kosa nefa nisy antony nanesika anao reny teny mandratra ny fonao reny ary nanao zay ankalanao raha azoko tsara zany teninao zany dia ninino natao ve zany zay ankalako anao mba hisarahantsika endrado niniko natao reny ary hitsoroko aminao fa na tena eken'ny saiko azy zany dia tsy vokatry mifoko velively tena tsy mazava amiko zany ry vero nahoana no ninino natao ny saraka tamiko kanefa tsy vokatry ny fonao modiko natao fotsiny reny teny mandratra ny fonao taloha reny tena tianao ary mihoatra noho izay nieritreretinao azy ka noho ny fitiavako anao dia nalaiko ny saraka taminao fa mety ampijaly anao ny fiarahana amiko efa tsintsiko mantsy fa raha mbola misisika hifankatia sy hivady sika dia tsy maintsy hitsivalana foa ny papa ary ianao izay fomba rehetra andravana ny tokantranontsika ary mety ho zava-toza ny vitany ngamba tsy rariny tokoa ny nataoko anao fa hifonako saingy fantary fa niniko natao satria tsy tiako hijaly noho ny fitiavanay ianao tsy napoziko indray zany teninao zany ry vero na za zany ka tsy niny fa tsy tia atsony ianao zany mihitsy efa mataona ny vitsivitsy manko no ny fankatiavantsika ary mahalala tsara ny toetranao ko tsy nety nino ny saiko raha ho zava-poana tony tsy nisy aminao ny fitiavantsika raha vao nahita amin'bosy ianao iverinao moa rado fa mora tamiko izany hoe voatery tsy maintsy hisaraka taminao tamin'ireny nafeniko anao hatramin'izay fa nandraraha isan'andro tsy fankatia aminao papa tamin'ny farany azy izay dia tena ny famaly mafy izay mianaka ary nahakasy tanana mihitsy izy sady niteny tamiko hoe ahoana ariko tsy ho zanako tsony ianao raha mbola mifankatia amin'iny rado mahanitra iny fa aleko manangana zaza vaovao ara-panjakana makatoa azy sady andova amin'ny fananako ay ve ka nisy an'izany fa nafeninao ahy ary tena makahala mafy mihitsy ny rakotrokarainao iny raha izany ka eny nafeniko anao ny ady matetika teo aminay sy papa ary ny fandrahonana nataony ahafona tsapako fa tsy asambatra anao mihitsy ny anambady ary fantatro fa tsy anaiky mihitsy koa ianao raha nolasaiko tsotra hoe aleo isika misaraka dia naleko nanao izay fomba rehetra tsy nitiavanao antsony niniko nataony
Nifankatisy be foka mbosana dia ianao aza finidiny foko tompony fahaviritsiniko ny niko ny mena mbosa koa ny asana mpanatenaiko anao kanefa zandrehetra izany dia neveriko fa asambatra anao amin'ny tsy fisikontso no fiainanao tsy mendrika anao ahy mifoy aminao arato okizay ry vero ampy izay ary retsy ho fafako ny ranomasinao fantary koa fa mamela anao ary tsy mitana lahelo aminao zany nataonao ny nakahalako fa tsy hainao velively tsoriko fa tsy haiko ny makahala anao na dia efa nandramako aho izany ary tsy foky ianao ninninona ny tranga sy mbola iseo misaotra rado misaotra anao anandray ny fifonako ary namela tsy nataony ranondraraka tokoa ny fitiavantsika ka tsy azo rofiny iny soa matiko ianao fa tsy mpifahavalontsika ary efa namela anao akoatran'izay moa dia mbola izy dinika ataontsika indrindra amin'ny fifanazavana tokony atao amin'n'irainao izay diso mankahala loatra tena marina dia tsy mankahala anao izy fa diso tiarena sy voninahitra loatra rehefa nandinika izany ve ny fahitany anao mahantra ny tsy nikiny ny fankatsiavantsika fa raha vao nahita ny fiarakatikatara ny eto mimbosa sy ny fomba fitafiny mihaja be izy dia tsy sarotiny sady tonga dia natoky sy tia be amimbosa kanefa ankehitriny noekeriny amin'ny boky elitiana izy vao tonga saina fa naniko mihitsy ny teny taminy anikeo maraina fa te akaty aminao fa tsy nanakana akory izy sady nampitondra hafatra hoe mampamangany amin'ny rahadoany izany mba tena niova fo ve raha kotrika rainao ny teny an'izany sa mody miova fo fa mikotrika zavatra hafa tena niova fo izy ary ho tsapanao tokoa rehefa miononareo fa afo-papa ankehitriny fa tsy toy ny taloha nafantaranao azy nanova azy tanteraka reny natao mimbosanay ary efa niteny tamiko koa izy fa tsy andraraha amin'izay olona ho tiavoko fa niriko rado raha sitraka ao dia niverena fifankatiavantsika toy ny taloha ary vady amin'izay tsika fa anao divorce amimbosa ianao no tena tiako ary sahako miteny fa ianao no anjarako endry vero tsy misy maharatsy mifanindriana rehefa vokatry ny tena fitiavana vao am-po ay misaotra indrindra kirado aza tapahana aloha ny teniko fa nytiako ambara teo dia tsara ny farin'irinao saingy na hifankaty azy tsika dia indrisy fa tsy afaka hanambady anao fa ahoana rado tsy afaka hanambady aho ianao zany inona no antony tiako ange ianao nanahoana ny dianao tany amin'ny rado anaka mba tonga anao tany aminy ihany ve ny amatro efa voalazako azy le hoe mampamangy any aminy ka nji ary iny tia mamalo kendrika anao no sady to malay miresaka ange anao zany ry very fa nisy inona manontany anao ane tsy maninona ka vero lazao amiko izay manairatsaina anao fa aza manao tahaka izao moa ianao ny famaly angah ianao sy rado tsy ny famalina ny ady akory izay fa hoana aoka ihany tsy dia resaka betsaka ary papa fantatra nefa mbola tia azy ianao ary raha ny hevitro no tianao fantatra dia efa voalazako anao fa tsy mandraranao intsony amin'izay olona ho tiavinao ko raha irado misitrako ny fonao dia vonina ny itsodranao nareo mihitsy aka izany tokoa ve ny teninao ary vokatry ny fonao ry papa ohatray tena vokatry ny foko zany ry vero zany efa vehivavy lehibe ianao ary mahatokony fahendrenao fa rehefa irado ny tianao sy lany foa maneritreritra ao dia ho karakaraintsika aingana ny divorce amin'n'olona ny soratra osim-bosa tena niova mihitsy ianao ry papa zany mihitsy ka kanefa aizy ro mifandrarana enjana nataonao taloha hoe ary inao tsosanako antsony raha mbola mifankaty amin'ny rado taloha zany ry vero atao fantatry rado fa
tsy mahakahala azy tsony ary mamela anareo ifankaty sy vonina anampy anareo amin'ny fanatotosana fanambadianareo. Zany ny teniko. Efa ny teny toy izany taminy ahy saingy indrisy ry papa. Indrisy ahoana anaka? Tsy tianao tsony ve sa efa mahana olo-tiana? Sady tsy manana olo-tiana izy no mbola tsy ara ny fahitako azy aloha e. Ka inona ary ny olana raha izany fa tsy azoko mihitsy e. Nolazay mazava amiko fa tsy afaka hanambady aho ny izy ry papa. Tsy afaka ny hanambady anao hoe? Fa inona hono no antony? Tsy haiko fa izay fotsiny ny teniny. Any aoriana any mbola ho fantatrao ny antony ho izy. Izay ny teniny farany. Mampalahelo izany anaka. Mampalahelo ianao. Ary moa ve fantatrao fa vokatry ny nataonao no nahatonga an'izany? Angamba tofoka tanteraka ilay zanak'olona ka dia izao ny vokany. Oka fa mety ho marina tokoa ny ianao ry vero a. Tsy mety ho marina fa tena marina mihitsy. Fa nga neverinao fa tsy manakambo rado. Ary tsy naharary azy angary ny fanambaniana nataonao tamin'ireny satria mahantra izy. Ary tsy mitovy saranga amintsika. Teo ankilan'izany koa ny safidy-pitiavako an-drado dia voatirina hampanginiko noho ny fandrahoana anao. Eny e, nanao sorona amin'ny fitiavanay sy ny fiainako mihitsy aza mba hanarahana ny sitraponao. Fa tsy mba nity ilay efa nitiavako hatrany am-boalohany. Atao ahoana fa tiso taminao tokoa ary tsapako ankehitriny fa tsy nety nataoko tamin'ny rado ry anako. Tena tia teny ianao ry papa. Izay asosi ny haja mamboninahitrao mifantatrao. Aiza nefa izao mbosa izay no indraindrainao fatratra. Moa tsy saika nafaly asa ianao fa soa ihany fa efa ny amponjy izy. Zasy rado kosa indrisy fa fijaliam-pony nentinay e. Ary le mba any anjara masoandro-pitiavanay aza dia difo tsy hipoitra intsony. Angamba efa niletika any amin'ny mandrakizay. Mamela ary very fa diso ah. Marina tokoa fa soratsan-dina ny fitiavana ka samy mahana ny safidy ny tsirairay. Kanefa izay mety tsy tsara aminay ray aman-dreny ihany matetika no tirenay ho safidy ny zanakay. Matoki ary minoa ianao anaka fa tsy maintsy ova amin'ny teny nataony rado ka anaiky hanambady anao a. Moramora aminao erimy ny teny an'izany ry papa. Fa hoana fa tsy malala ny rado tokoa manko ianao. Tsy mba mpivadibady tela toy izany izy. Fa ny azy rehefa izay dia izay. Na izany aza dia inoko fa mbola tena tianao izy ka. Ary tsy maintsy hiova hevitra ihany fa mbola tsy le fotsiny atezerany tamiko ka. Tsy misy fanantenana intsony aminay ry papa. Ondrindra izy tamiko hoe aza manahy fa tsy mitana lahelo ny amin'ny rainao a. Ary ranoroka farany azy dia nisodrano ahy. Dia izay ny farana hatreo ny tantaram-pitiavanay. Oka rery vero a. Oka fa aza mamoy fotako izao ianao e. Matoki izany zanako izany fa anao izay faraheriko hanerako ny tsy mety nataoko taminao ary ampiverina indray ilay masoandro-pitiavanao nolazainao fa efa difo teo. Raha nitady vady vaovao aloha ny eritreritro ry papa dia ilako tsiny aminao fa tsy ahity olo-kafa intsony ny foko e. Ekeko izany teninao izany saingy mbola tsy fantatrao ange izy ataoko e. Fa anao inona moa ianao e? Ho any amin'ny rado ary resaka aminy. Vero? Zany hafaliako marina no raha izay ny mpiambina ny fonja teo fa tonga mamangy amin'ny vadoka. Ka hoana chérie? Salama tsara ve ndry? Salama tsara matoa tonga ty amponja ty na dia efa saika matinao azy e. Saika matiko ahoana koa kiry vady malalako fa indry kosa e. Fa mody adala ve ianao no tsy mahalala ny fitazonana kely nataonao ahy e? Ary nanambananao basy voafahana teo amin'ny lohako tamin'ny nandrahonanao ndraiko. Ay ve, ifonako tanteraka kiry ny nataoko ireny fa netanin'ny fitiavam-bola sy fitiavaka rena loatra tamin'ireny. Fa kehitriny kosa dia efa imboasa vavao no manoloana andry fa oka ny lasa mba lasa kiry malala. Hainao ery no mifona rehefa tia amponjy ianao a. Tiako anefa milaza aminao a. Fa tsy adiniko mandrakizay no nataonao anazy papa. Aza manao an'izany akia. Ary raha tsy nisy namonjy angamba dia efa novonoanao izay mianaka tahak'izay. Vonovorona fotsiny akiny tamin'ireny chérie fa za ve dia sa handatsaka ny ainareo mianaka?
tena marina e. Tsy mino an'izany arym-bosa fa aza mahay miresaka eo ianao mo tsy efa natohako teo amin'ny lohany ndraiky ny vavabasinao ary nokasainao tena ovinoana izy rehefa voafindranao tamin'ny kontinao ny volan'ny orinasanay rehetra. Avelao aky ihany zany a. Efa miverina tamin'ny papa ange ny volany ary efa mizaka ny sazika zao e. Tsy mahakosika amin'ny fahatserovako ny fampijaliana ny abebina nataonao anay zany e. De tsy tia atsony zany ndre mba amindreo fo moa akiry very vady malalako a. Vady malalako vady malalako ajanony ihany zany fa tsy tiako akory na nomeno azy ary. Ka tsy vadiko vita soratra amiko ara-panjakana indray ary ve ianao e. Ary adinonao koa angasy rehefa zao lehilahy zao ange ndray ny zaza ho kibonao ao e. Tsy efa roa volana sy tapa moa zao no nitsaika ilay menaky ny antsika roa. Ka kely aloha fantatra fa tsy misy zanako koa zany tsony ato akiboko ka aza manantenany tsy misy raha izany foana. Fa ny soronao ngazana antsika tsy mino an'izany kosa. Tsy izaho mihitsy nanala ny zaza na dia tsy ho laza ny dadany. Hita ho akiko fa ny eloko ny ray hony tsy eloko ny zanany. Zay aloha dia marina kia ary aza fenina amiko ny marina fa mpivady inge ho antsika e. Tsy ho veriny tsy ho zanako ny eo akibondrio ao rehefa teraka somatsara e. Fa tsy mino mihitsy ve ianao ty e. Efa hoe tsy misy zaza tsony ato akiboko ato dia aleo tsoroko aminao fa afa-jaza noho nataonao io. Afa-jaza? Ie. Fa noho nataoko ahoana koa sheria? Tia misherishery foana. Fa everiny ty fa tsy nisy vokany tamiko moa reny fitazonana kely nataon'ity ana reny. Ny arerahm-batako ny fahoritsaiko ny famoizam-poko ny sakafo zara ny tendreny ny vavako zany rehetra izany ny tambatambatra naparefo ny fahasalamako ka nahafa-jasa ary zany dia tsy noho nataon'izy fa noho nataonao ihany. Fonak'iza malala mifona ary mametoky anao fa ho vady endry sy ampiadana anao raha vao afaka ety amponja. Angatao fampianan-tsazy na hafanafoanana mihitsy raha mety akia. Taloha any nahatoky izay nilazainao e ka mora voafandrika eo amin'ny longony mitoto-bozaka arym-bosa kanefa tsy maninona fa mamindra fo anao amin'ny maha-kristianina. Zany ve chérie? Misaotra kifa tena tia vady tokoa ndria ary tena kristianina fakatahaka mihitsy. Tapahanao aloha ny teniko so mandihy tsy afa-tavony eo ty ianao. Fa hoana kivadiko a? Ny famindrapoko aminao dia aoka zava-tsara fa tsy midika akory fa mbola tianao ka ajanony any amin'izay ty fanaovanao anahy sherishery sy malala ary vadiko ty. Andray kosa kiry vero tsy tia avy ianao dia mangy aty amponja toy izao e. Tsy famanginanao naleko aty Andriamatoa. Fa sady ampandrehanao no anatitra n'ity taratasy filazana avy aty amin'ny tribonaly ity fa apiditra divorce aminy no isolatam-panambadiantsika. Inona? Marina ve? Very araha zany. Tena efa nahita soloko ve zany ianao ty? Sa hiverina amin'ny rady mahantra? Moramora kely ny vavanao na mahantra azy iny tena tiako ary manan-karena fitiavana mihoatra lavitra noho ny ianao. Zay fa mahereza manefa ny sazy veloma ianao. Ay zany mba vavatena. Mandana koa mahazo any fa tsy voangaly akory ny aty ka ho faty akazo tokana amin'ny teny e. Eny ary fa tonga dia ho lazaiko ny atondehako aty amin'izay rado ny tanety lava hono misy saina na ary izay tsy miady olom-boto fa izay to fo mpamosavy hono mbolan-drazantsika e. Koa miangavy ihany izay mba handray ny fialan-tsingo tanteraka tamin'izay rehetra tsy nety nataoko tamin'izay. Endry ngarakotroka alohan'ny hamaliko anao dia mba tia anytany aho hoe fa nikibokiboninina sa nitereninina tany sady ianao no mba miditra ny lavatra ny mpitrongo voahomana tahaka anay. Raha ny amin'izay dia tsy afeniko an'izay fa tonga izay na ankehitriny satria nikakeriny enina ka nahatsapany adosoko. Ay ve zany fa nisy inona hono nanjary voakaikitry ny enina sy nahatsapa fa diso ianao fa ngatsy vola amin'ny vola makarembe anananao zany tsy misy tsy vita ny vola matso ny fitenenana ary na ny aina na nyfanahin'olona aza angamba amin'izao fotoan'izao efa hainareo mpanan-karena mividy azy. Tsy marina koa zany risea na inona tanjako ny vola dia tsy misy mahavidy aina na fanahy zany. Lazaina fa ny vola no maharangaka nefa ny fanahy no maha olona ary ny ody fato antsika eto tany dia ny fitiavana ihany.
tena niova ary tonga saina marina daholo ngarakotroka matoa mateny an'izany zany mihitsy ka fa inona marina ho ny tena nanovanao sa asa mifanahy masina tsotro zao fa nga moa tsy efa mitantarainy verotra ty amin'izay no nanjoanay mianaka nohona fitsokom-bosavadiny ny tantarainy atokoa saingy tsy efa tafaverina aminao ve ny volabe anao ary efa eny amponja mandray mivalinasany le vonanty lama aminao aiza kosa tsy hitako mihitsy izay hidirako tamin'ny fiainanareo saingy zandray moa no nanaovanao sy mivinantinao fitoriana teny amin'ny polisy fa hoe nakakeriny anjanakao nefa afieranareo menakavy ihany le izy raha ny tena marina oka risia oka marina mamela fa diso tanteraka tamin'izay tokoa ary na inona sainzy ataoko onitry ny adosoko dia tena ho tanterahako amin'ny fo madio zany raha saindray no teninao dia mety amiko tsara ka ka asy ianao raha vonina natanteraka tokoa izay tiako ataonao lehilahy lehibe mifanaika sika fa laha zao tsy hakiambahamba izay tian'ise ataoko fa ho tanterahako atsaka ny sendavany raha mbola tratry ny aiko sao are ie tsotra dia tsotra ny riko ataonao dia nialanao eo amin'io sezipetrahanao io ary ny voanao zao dia zao atao amin'ity tranonay ity fa efa ampy izay resantsika izay dia aza makaty intsony na enao na ivero mahazava angam'izay ohatray marina aoka morisia mifona sy mibaboka eto anatrehan'izay fa aza roahana toy izany fataro fa efa namelanao sy very zanakao ary ngarakotroka ary tsy mitana lahelo aminareo tsomy mihitsy raha izay manahira-tsainanao fa mahazo mandeha amin'izay ianao misaotra indrindra an'se aloha namelanay ary tsy nitana lahelo aminay saingy ahoana indray motsy efa ndraisiko ny fifonanareo ary namelanareo rado ahoany aza tosobotana se ny fitiavany vero sy ny fanantenany hovadiny se tena oro ny fanahin'le zanako ary tsy mahay nyty olo-kafa itsony akoatra ny se marina raha ny amin'izay koa dia mahazo matoky ianao fa tsy makahala ary tsy akahala ny very zanako noviana fa tiako izy saingy se ange ony tsy mety hanambady azy araka ny teniny tamiko aleo ary ho tsy ahivoka kely anao ny teny nataonao afony izay tena mifankaty nefa ny raranao dia ahazava tsara aminao ny antony oka mosery rato oka marina nanabe feo tamiko ery ianao tao amin'ny birao anao ny teny tamiko hoe izay mba hatafita lesy verina fa aza mitomanyrandrana tsy manendrika ny tena tsy nitohan'ny lahy zao mihitsy no eritreretiko sahazanjanako fa oka zava amin'lahy zany fony ananavakavaka olona sy matomboninaahitra ary nitandro fatratra ny mahataranaka andrinanay ry seny no nahatonga navita teny toy izany ka ialako tsiny ay mo ankehitriny efa tsy zany tsony ny fisainako ary naleoko niala tamin'izany toetsaina mifanohatra tanteraka amin'ny mahakristianina zany fa niazona kosa ilay tenin-drazana hoe ny fanano mahaolona koa aza mba hadisoana fanantenana ary se le zanako manantena hovadiny sea zao noho izy ry ngarakotroka zany moa efa niteny tamin'ny vero fa tsy afaka ny anambady azy ary efa nitsodranao azy mba hita vatsaza ho azy koa manomboka izao dia okotsika tsy hifanerasera-tsony ka samo masina taniny fa tapitsy miakatry meriny ambery vary tsy midiny mamo ka ry se rado mba mango rahanay ry se rado fa nahoana loatra dia mafo aminay se fa misinina indray ary misepitsepitra ery mialiny ny antsoahan'ny telefonina teo tsy fomba mihitsy miteny amiko hoe misy vaovao maika fa aza metsiketsika ao an-tranao mandra-pahatongaka rehefa akaty izy ary raha nyresaka nataony teo dia toy misy zava-dehibe maika tiany ambaramiko sady tsy azo angatahan'andro ery marina raha ho vitako tsony ny mamarana nyity tantara vonforoniko ity fa lasa amborina sy verisainy eto anoloan'ny ordinateur eto fotsiny ny ato tapoka mihitsy ny miaingam-panahiko fa aleo aloha atrango tika aza hitaka mbola momba verina erakotroka indray ny vaovao eto miala io efa tiana leo tanteraka ny amin'izany dia atao ahoana fa miandry atongava amin'ny miala le tsy izany lehilahy rado
tsy haina vaovao tsara na ratsy no entiny avany. Zao tokoa le hoe mitataina tony ny sobakakambodiriana na marina. Odio, tonga ny rato a. Oay, imialy sady zay fa aleo voana. Manao mialy, mandrosoa ianao. Salama tsara fa sofa tsy niala tato an-trano ianao. Efa tokony malariva mantsy ny miantso anao fa telefona fa ho avy aty any eo atoandro saingy beasa be izay tao amin'ny hopitaly dia adiniko hatramin'ny antso mba nampihomanana anao mialoha. Fa misy inona ry mialy no miteny tahaka an'izany ianao sady toa tsy mikasisepitrepitra ery e. Misy vaovao ratsy ve sa vaovao tsara? Alamino sainao e. Fa mba homeo rano kely aloha aho sotroako raha misy azo sotroina tao aminareo fa tena maina be izany tendako izany ka. Raha masaka nampangatsiahan'izy tatalohany nandehanandry zareo hiasany keo marainy ty amin'ny tavoango ity ka. Asa raha mety aminao. Ato tsy mba misy jus glacé akory fa na frizidera aza tsy hanananay koa e. Ianao koa masosotra. Rano no ilaiko fa tsy jus sady tena mety amiko io rano io fa mba homeo vera ary azafady. Andraso vetivety ary. Ary tsy mody atoandro moa izany indreo zandrinao reny. Raha rivotra ry zareo vao tonga ka. Ty ary miveranao e. Misotra rato a. Izay ho tena azoko ny haiko marina. Ny andro koa tena mafana be migaikaina manao tanikorana mihitsiko. Raha tsy izany ve aho tsy mboka be toy izao e. Tsy mampanina anao ve aloha raha analako kely ny akanjoko ambony fa tena mafana be izany rato a. Tsy maninona ka. Afa tsy toy ny isan'andro mihitsy mialy ity ka. Fa misy inona marina ary. Ary izao vao tena hitako ny atsara tarehany sy ny atsarambikany fa tsy latsa-tanjany amin'ny lany sandrony mihitsy izy. Izay vao mba mangatsiatsika tsara ny vatako fa nanepotra fanana fotsiny ty blouson ty. Ary teo ampanoratana tantara nga ianao talohany nahatongavako sa nanao ina tamin'ny ordinateur io? Ie, teo ampamaranana tantara mihitsy tamin'ny ianao ny antso ahiniko. Ary efa ordinateur hatranay mihitsy ny fahitako azy zany a. Fonza nanomana lisansy teny amin'ny université ny vidianany eny azy io rehefa nalafy ny anjara tany lovany tany Akazobe izy. Ordinateur efa niasa ela ary any namako io no namidiny tamiko fa tsy vaovao akory ka. Minoa fa tsy ho ela dia azo avao ianao ka. Fa mialatsiny aloha raha nanapaka ny fanoratanao tantara ny fahatongavako e. Tsy maninona fa ny tena tondianao no mahaliana zao ry mialy. Sady efa tsy nirindahona mihitsy fa mba alazao amin'izay moa raha azo atao e. Zany a. Aleo aloha zaho efa tsy vaovao ratsy akory fa surprise goavana sady tsara ho anao netiko ry rato a. Surprise goavana? Fa inona izany ry mialy? Ie, azo lazaina hoe lehibe sady goavana ty monsieur l'écrivain. Ary anova ny fiainanao ka oka aloha ianao tony tsara. Mba lazao moa ry mialy fa aza be safaritsony ianao ka. Ianao tsara ary sady tsy arotsony koa. Ka aleo lazaiko fa noraisin'ny orinasa mpamokatra sary mihetsika iasan'ny landy any an-dafy ary novidiny tokoa ireo tantara mitony anankitelo nampitondrainao azy. Zany very mialy? Noraisin'ny producteur de cinéma iasan'ny landy ary novidiny hoe ny tantara mitoy telo nampitondraiko azy? Zany hafaliako marina. Zany tokoa rado a. Tsy navelan'ny landy ny lazany taminao a raha tsy androany kanefa efa fakomaly izy no niantso a telefona avy any an-dafy ny lazany vaovao be izany. Fa maninona no androany vao avelan'ny landy milaza azy amiko ianao? Satria androany maraina vao azoko nalaina teny amin'ny banky fandraisam-bola avy any ivelany ty zavatra ao ty. Fampilongam-bola ahoany ty navoakanao avy tao anaty poketranao ty? Io no vidin'ilay tantaranao voalohany voadikan'ny landy tamin'ny teny vahiny. Zany a? Ie, ka efa hodin'ny zareo sary mihetsika amin'izao tsika amin'ny teny izao. Zany no tonga dia nazahoan'ny landy vola vidiny dia nalefanao maly avy any an-dafy mba hoe tena surprise ho anao araka ny afatra landy tamiko e. Tsy hitako intsony izay ilazana ny hafaliako marina.
ovina mba nidiram-bola ntapitrisa toy izao ty trambongo ty. Misaotra sy mankalazanao Andriamanitra fa avy aminao zao mbola ho avy koa ny vidin'ny tantaranao roa hafa fa araka ny fanarahana io dia iantsonao mivantana avy any an-dafy mihitsy landy rehefa avy eo anazava azy. Aza vinoana ny telefoninao dia toa hoe misy contrat vaovao koa atolotra orinasandry zareo raha marinanao. Fa tiandry zareo ny tantarany fironinao, izany hoe izy fiarah-miasa mitony ianareo raha raikitra. Dia misaotra indrindranao sy landy ary mialy amin'izao ataonareo izao fely loatra ny foko ary tsy hitako izay fomba hanehoako ny fankasitrahana anareo amin'ny rahavavy fa Andriamanitra ny hamaly zato hoen'ny vitanareo tamiko. Raha ny momba antsika dia tsy misy tokony hisoranao anay izany ny rado ary rehefa nandinika ilay tsy ambaratelontsika dia aleo angamba tsy hofihintsika ho antsika samby rery-tsony ilay izy. Raha izany ny tsapanao fa mety dia ekeko ry mialy Ka ahoana ny fahatanao ny toe-pahasalamana dokotera? Tena mila mitandrina be ianao ry vero raha tsoriko ringarakotrika dia areti-po miampy rahatsaina no mahazo azy. Izany ve dokotera? Indraindray tsaroko sepotsepotra tsy avy miaina mihitsy ary ratsy izany indray dia fanimpanina dia marary be tsy fantatra hoe ahoana na ahoana ny lohako. Izay fanimpanina sy aretin'andoha tsy fantatra izay no fambarany rahatsaina mahazo anao ka. Ary araka ny fizahana nataoko teo dia miadana be ny fitepon'ny fonao ka izay koa no somary manepotsepotra na mandreraka ny vatanao. Dia ino izany no tokony atao dokotera? Izy ity mihefotsy hatratra sy manao reratreraka tsy fantatra izany. Misy tsindro nataoko azy aloha rehefa avy eo dia ndrasy fa reto sy ratako reto misy fanafody roa fanampiny tsy maintsy vidinareo ka ny ray isa maraina no hihinanana azy fa ny ray kosa isaky ny alohan'ny atory. Ka mandritra ny firy andro moa no hihinanany an'ireo fanafody ireo? Mandrapatapitra ny fanafody anaty boaty mihitsy ka. Fa ny zava-dehibe tena tokony ataonareo ry vero mba hasalamanao voalohany indrindra dia ny manamboatra ny sainao sy ny fihetseponao. Fanamboarana ny saiko sy ny fihetsepoka ahoana moa izay dokotera? Izao mba adinoina re izay olona na zavatra mampalahelo anao Marina mihitsy izany dokotera. Fa amin'ny alina izany iny izy rehefa sendra jereko ato amin'ny efitrano ato dia manao delira be mihitsy. Fa manao delira be ahoana moa izany ringarakotrika? Mifanila moa ny efitranonay ka indraindray taitra tapoka mihitsy mandre azy miteny sy miantsoantso dia miarina mijery azy ato ary izy efa midelira be an'izay rado izay foana no hitako fa ianao anga ahoana dokotera? Fangahy kosa moa ireny fananiako ry papa. Tsy misy delira fananiana izany fa matetika dia vokatry ny fiasan-tsaina tafahoatra na eritreritra be loatra koa no mahatonga ny delira ry vero ary izany no lazako teo hoe mba adinoa izay olana na zavatra mampalahelo anao. Dia inona raha no tokony ataoko mba hanampy amin'izany dokotera? Maro no azo atao ka fa ny tena tsotra dia ny fanaovana fialam-boly matetika ary fanatanjahantena ihany koa na dia ny fanaovana didy-tongotra fotsiny azy indrindra moa ka amin'ny voamaraina be mbola madio iny ny rivotra. Aleo fa hanatanteraka izany tokoa ka tsy tiako koa ny alemy eto ampandriny eto lavo izao. Dia misaotra anao re dokotera. So koa aloha fa ny fanome numero telefony sika fon'izay teny amin'ny hopitaly reny fa ratsy izany dia tsy afaka niantso anao toy izao izay. Aza mbola misaotra ary ianao raha tsy efa salama tsara vero nefa koa aza dino fa fitsaboana ihany ny anay mpitsabo fa Andriamanitra ny tena manasitrana. Dia tsy misy madilana ho tetenana izany voalazanao izany fa raha tsy mahadiso dia nanahoana ihany resaka ao tamin'ilay olona tsara fanahy niantoka ny fitsaboana anay teny amin'ny hopitaly dokotera? Zaho koa fa saika nytany an'izany mihitsy. Iza marina ilay olona ary nanaikiona aminay ihany ve izy? Ny fanontanianareo ny tonga aloha fa saika hoe ao aorian'ny fanindronako an'ny vero no ilaza aminareo fa efa tafaresaka izahay ary afaka mihaona aminareo hono izy. Ay kosa? Dia roviana izany no afaka mahita azy izay ary aiza? Miankina aminareo ihany ka
ary indrindra miankina aminao ry very fa raha mbola tsy voafehinao ny fihetseponao dia mbola tsy tsara miona aloha nareo. Raha ny amin'izay indray aloha dia tena mahazo matoky ianao dokotera fa na anio dia anio ihany ary dia ataoko izay ahasalama mba ionako amin'izany olona izany fa aza matahotra ianao eny ary mbola misy tsindrona fanindroany tokony atao aminao rapitso ka raha afaka nareo dia tonga ava ao amin'ny braoko eny amin'ny hopitaly amin'ny 10 ora. Amin'izay sady ataontsika ny tsindrona no afaka mampiona-nareo koa ka asa mety aminareo mianaka ve zany? Tena mety aro izay ka marinana mihitsy ny amatatra an'ilay olona ary te hisotra azy mihitsy izay fa na ny vatona hitatsoa zany soramenaka hony. Marina mihitsy izay. Eny ary moko. Misaotra betsaka anao dokotera fa efa tsaroko salama tsara sahady ny tenako ankehitriny Marina ve izany tenin'ny very zany ringaran-kotroka sa maika niona amin'ilay olona ty amin'ny braoko fotsiny ty zanako De asa aloha fa hitako miramirana sady nazoto sakafo mihitsy izy ho malemy izay ary aveo izy nitokelaky ny foana tao an'efitrano tao fa mijery filma mampomehony fa nga tsy manderaka indray ho ianao ka nieny vadinainy sady mahasoany miala volo ny dokterako zany eo ihany dokotera fa efa vity ty mitsindro mialo fa mba aiza aloha le olona tsara fana hoe iona aminay mieno mino fa izay mandotono izay mihitsy izy fa aleo jereko tonga ianao mandrosoa ry androso tokoa ka manahoana nareo mianaka toy irado tena irado marina salama ihany zay ry seho fa misotra mazosa izy ianao rado ary avy hatrano dia lazaiko anareo izy mianaka fa izy ilay olona tsara fanananome raha sy niantoka ny fitsaboana anareo tetỳ amin'ny hopitaly ay fenao rado no ilay samaritana tsara fanany antoka ny fitsaboana anay tena tsy napoziko marina tena tsy napoziko koa tsy hitako izay teny isorana ny sery rado tsy napozina tokoa hoe iseny nanome raha sy niantoka ny fitsaboana anay mianaka teny amin'ny hopitaliko misotra indrindra se fa ny mahagaga dia isika hoe mitovy sokajin-draha alohan'ny tenenanao rado dia mamela anareo mianaka ampafantatra anareo fa tsy izy akory ilay olona ny sarotavana monjy anareo teo ampelatananymbosa fa mbola irady ihany rado ve fahagakan'inona retiry lanitro sady feno ny hafaliako no tea mantatra ny antony namonjenao anay rado tena misaotra anao fa raha tsy ianao nge izany dia maty izay eny gaga tokoa nareo mianaka ary tsy mahateny ianao ringaran-kotroka satria iverinao faranandrina ny ranao ka vitsipanana mihevitra koa ngamby nareo mianaka fa adezerana na lolopo no antony tsy nanekeko ny anambady anao ry very nefa tsy zany velively fa inona ny tena antony rado mbola tianao nge za kosa efa manana olo tiany ianao mandrasa fa hazava aminao zany ry vero ary engaviko ianao ho tony saina tsara manomboka eto ka nomboako azy dia mba manontany anao ary ringaran-kotroka izavy moa reto olona ato anatin'ity sary ity reto hoe ho jereko tsara reto mibabika eto anatrehan'ny sery rato fa sarina isy reny sefono mbola mpitovy tia ianao sy nyreniny rado hoe eo amin'ny sary io zany ary to misy soratra hoe fahatserovana ny dinam-pitiavanay fa ahoana izao menatra marina tao anaty vatany eny no nahitako an'iny sary iny ary tao koa no nahitako ny diariny izay nivakiko ka nalalako fa ianao ny tena raiko fa tsy le ray efa maty izay ninoko fa niteraka anay telo menata andriamanitro fa nozinona rety ahoana izany ry papa azafady aloha ry izy teny mianaka fa amin'ny andro hafa angamba ny tokony hotohizan'ny fanazavanareo hotoy ny ondray mantsy ny fony vero ka ankarary azy tsy dokotera ranomasy sy tanany iny fa velao ito ny fanazavana izy mianaka azo manahino fa
tsy maninona akory ka. Marina ny voalaza ny Serady fa zanako tokoa se. Talohana andehanako ny ahitra tany an-dafy no nifankatiavanay sy ranivy reny se. Ary fa be vokany se izy talohana andehanako. Mitray. Ny tena moa lehilahy ary naharitra 5 taona rahateo ny fianarako tany velany. Hany ka tsy nahatana ilay tiana-pitiavanay sy ranivo ahy. Fa latsa-pity tamin'ny reny vero izay mpiara-ny ahitra tamiko tany. Nanoratra ho an-dranivo aho ny laza zany sy nangataka tsodrano taminy ary nivaliany hoe hairery zany ny zanantsika manombo izao ary na ny anaranao aza dia tsy ampahafantariko azy. Mitray. Nikasa mpahalala mbosan'ny mampianadahanay ka nandeha tany vo maraina. Nefa raha vo teo ambaravarana no nandreny ny antsoantsinao ry vero. Teo vo fantatro fa hay nitazomy mekeriny taona ireo mianaka. Be zavona maraina tamin'iny ka nanao satroka mpahamainty aho. Nampidiriko nanarina nitavaka ilay satroka paha rehefa avy nasiako loaka tamin'ny tanako ny tsy masoko mba ahafahako mijery. Nihodina avy tao an-tsinana trano misy ny lakozianareo aho dia niditra tamin'ny varavarakely ary nakanjo tao e. Raha mbola variana nambana basy tsara iny mbosa no niditra tamika ka nitorahako an'ilay antsy farak'izay mafy ny tanany ka latsaka ny basy teny an-tanany. Ny vonoko sy ny fatorako izy avy eo. Ary ny antso polisy ambulance taty amin'ny dokotera hamonjy anareo mianaka. Ay ve ianao iny olona namonjy anay iny? Eny. Ary ahoana ary nananao volana etoana amin'ny fitsaboana anay ka? Ny fanomezana raha dia avy amiko fa ny vola kosa dia aleo dokotera mialy no anazava azy. Tonga taty an-tranonay Rado no nanazava ny momba anareo telo mianaka tamin'ny zandriko vavy. Mpinamana be moa zareo no ilay zandriko pindrana ny tantara soratan'ny Rado. Vangamose mpanoratra tantara? Zany tokoa ary satria neny ilay zandriko tamin'ny resaka ny fanaovan'ny zareo sady mora mangorakolo izay izy dia nomeny voly Rado ka izany ny antoan'ny fitsaboninareo teny amin'ny hopitaly. Efa ny andafy moa io zandriko izao fa miasa sy mipetraka any fa mba nandalina karivotra iray volana sy tapany teto. Ay, na izany aza dia misaotra ny zandrinao izay dokotera. Makasitraka sy midirany fahendreny sekoa ary Rado sady mibaboka ary mifona eto anatrehanao areo sy vero fa nanafina marina tokony ho fantatrareo. Tsy hoe fahakalako anareo no nandrarako anareo tsy fankaty fa ny mampianadahanareo ange. Ary no ny fitiavako anao sy ny fahorahako anao raiky pity taminy vero dia efa nininy kipy aho ka saika ampivady anareo saingy soa ihany fa nandahatra amin'ny farany Rado. Maninona nefa ary papara mba nampahafantarinao hatrany am-boalohany fa penada zay maninona ianao ny safidy nanafina marina taminay e sy mody nakalan'ny Rado noho ny fantrany. Zao samy maratra noho ny avy aminao ny fonay. Mamela ary anaka fa dizy tokoa ahy. Ary raha sitraka sery Rado dia raiso rainsia. Aza toa ngiarakotrika izany ntsony aho fa rainsia ary vonina ny anomotra ny tsy nety vitako tamin'ise. Matoki fa tsy mitana lailo aminao ary papa. Ny eloka hibaboana ho mody rariny fa ny rariny tompona mody eloka. Ka mahasoa antsika ny mifamela sy mifankaty e. Izay mba faniriko sy afatro aminareo mianaka alohan'ny andehanako fa mety ho elandray mantsika vao hifankahity e. Fa ho aiza ianao Rado Eny tokoa. Andeha hiasa sy iorom-ponenana ny andafy ary izy mianaka. Ary raha pitso amby 12 sasany ihany dia anainga fa efa vita homana ny tiako makany. Dia tsy hitanao tsony aho zany. Raha izany dia maninona mora mba misakafo any an-tranonay sy dokotera mialy raha pitso maraina e. Mba manasa anareo aho fa tonga ava re sa miasa ianao dokotera? Efa nanao fiarana tsy asa raha mpitso fa hoe anatitra ny Rado eny amin'ny aeroport ka. Noho izany afaka mandalo misakafo eny aminareo mianaka izahay alohan'ny andehananay fa amin'ny 12 sasany no vonjeny eny amin'ny aeroport.
azonao antoka fa tsy misy entana dino dia mbola eto tokotaninareo sika rato nga moa dia misy entana firy fa reto anaty maly reto ihany noentiko ry mialy tsy misy adino fa efa reto daholo ny entako mahazo manainga amin'izay tsika midirana eo anaty fiara amin'izay fa anaingy sika andahoanao aty ry tanàna nabe malahelo ny tranonareo nga ianao ento izany io no akanina be ary mirakitra amin'ny fiainanay ka ahoana moa ny tsy hanotika ihany ny fo rehefa andao azy ry mialy tsy maintsy malahelo kosa aloha indrindra fa andao azy mandritra ny fotoana maharitra toizao ataonao zay ngeo ay ary izy mianadazandrinao nanahoana tamin'ny fanaovam-beloma talohany nandehanany zareo ny asa le anabavikeliko no tsy nahatana ranomasy fa samy nalahelo avokoa zay soa fa efa lehibe sady miasa zay no ilozanao ry zoky hoy le faralahy fa ratsy izany dia tsy nanaiky ny andehananao ngam'izay aleo rehefa miveriny ianao tsy enena eny vato ory zareo fa tsy tantinay ny anao velomanao eny amin'izao fianganao zao atao ahoana fa zay le fiainany ary tsy nampoziko tena mahay mamely fiara toy izao anao tiry mialy efa ela no nitondra fiara fa izao sika vao tafarako ay ve dia mbola manatitra ny fisaorana anao aloha nanda tena anatitra zany foana koa ny ianao efa hoe tsy misy tokony isaoranao azy any eny ary efa eto ampavadin-drakotroka sahady tsika marina tandremaro sao adininao fa efa niangavy anao izy mba tsy hanao azy an'izany ngarakotroka izany tsoa fa zanany naterana ianao tonga sika fa ndao hivoaka ny fiara amin'izay eny koa sady efa io miandro eo ambaravarana io izy manao any ianao ry ngarakotroka tonga izay araka ny fanasanao manao any papa ary to mangano any masonao fa misy inony lozary zareo fa nandao atsika very zany hoe nandao atsika ahoana moa zany ry ngarakotroka lozinony zany mansoanareo hijery azy fa maty reny zanako hoe ahoana tsara hoe maty hoe ivero andray rery vero to tsy mino an'izany aka lozinona re ty avy jereo fa eo amin'ny farafarany io izy jereo dokotera fa efa mangatsiaka ary mamanala be ny vatany dia maty koa ve izy dokotera nahoana rery verony dia andao anay sahady ianao mahaiza miona ry izy mianaka fa tsy namantsika intsony vero maty nandao atsika izy tena very aho fa tsy nampoziko andao atapoka toy izao ny zanako ry zareo no everiko fa natoro maraina izy ka tsy mitahiko isakafo maraina tsy androko tsony nefa taloha kely nahatongavanareo fa niditra saika mo azy akinanjo efa vatana mangatsiaka efa tsy misy aina tsony no vataniko tato raha ny fizahana nataoko teo dia efa alina izy no maty ary fijanona ny fony nahazo azy izy moa iarahantsika mahalala fa marary fo ihany ary mety nanao fihetsem-po be loatra izy alina na talohany natory nanontany azy mihitsy aho hoe tsy salama nga ianao anaka nefa novaliantsotra hoe aza manapapa fa tsy maninona arono iny dokotera ho an'nyrado ve ty taratasy eto amin'ny table de nuit ity fa to misy soratra hoe ho an'nyrado ohatray eny tokoa so dia ho an'se tokoa ty rado fa efa voadona be ihany mo ny lohako ka tsy mahatsikaritra ny siny ty taratasy ty teto tsony fa taratasy ahoana koa ty inona no soratany tato ho an'nyrado tsy foiko tsy haiko raha mbola ho velonao ao arinany fanoratako ity taratasy ity fa sepotsepotra tsy avy miainao ary toy ny mavesatra mila tsy ho zakako ny foko ny antony dia malahelo ny fiainako satria ny noko fa ho afaka mifankaty sy mivady isika hatramin'izay
saingindrisy fa mpianada lehilahy matanjatsaina kokoa noho izao ianao rado a ka mety tsy dia hampaninonanao loatra angambo izany. Zaho kosa tsy mazaka ary malahelo fa ilay nitriaviko sy nantenako vadiko ihany no anadahiko. Marary ny foko rado a, maizina amiko ny tany aman-danitra ary rakotra lahelo tanteraka ny fiainako. Saingina velona na ho faty aho dia hitoetra nofoko mandrakizay ny fitiavantsika diso tanina ny rina. Mamelary ianao firy fa raha mba nilaza ny marina hatrany am-boalohany angamba ady tsy namoy fo ary tsy nandao anay toy izao ianao a. Vero a, nahoana teny laozanao ty rainao e? Okizay ry papa fa nandao antsika izy ary tsy hiverina tsony izy. Ery ahy. Veloma ianao ry Vero. Veloma izany avaka izany fa namaty azy ianao dia velona mandrakizay atao boko. Hatramin'ny fony ianao olo tiako ka hatramin'izao anabavaka ankehitriny izao. Soa fa mbola misy an'se anozanako tokoa rato. Azy ilozany irery ary se fa mafy no mahazo ahy. Miangavy an'se aho mijanona fa aza makany an-dafy fa ao amin'ny orin'asantsika re miasa e. Misaotra amin'ny fitiavanao ary papa saingy indrisy fa tratra aoriana izany ankehitriny. Fa ahoana kosa ry se a? Indrisy fa tsy maintsy mandeha ary papa noho ny fanekeny efa vita teo amiko sy le mpamoaka ny sary mihetsika iasako a. Sady miandry akoho izay le tena fofombadiko. Fofombadiny se hoe? Izy izany fofombadiny se izany? Za angamba no ilazaza ringarakotroka fa tsy iza akory ny fofombadiny rato fa ilay zandriko vavy miasa sy mipetraka any an-dafy antsoina hoe Landy. Tamin'ny zandriko nandalo farany taty no nifankalalany zareo ka nampinamana azy ary dia lasa mpiara-miasa sy mifankatiry zareo. Haiko ve misy an'izany? Indrisy tokoa se fa la ny andro nanafina amin'ny marina ka tratra oriana marina ny fitiavako ny sea. Tratra oriana. Tantara nosoratany Axiel. Nola loviny Na Yaravi. Miara Besson. Miaraka amin'ny Daniel, Famy ary Axiel. Nandray fotsiny nandrindra radiknika Sarobidy Stella. Pana Dodosa Axiel.